Akotra ny asa fampandrina fahalemana sy ny fanaraha-maso ny fipetraram-pahasalamana dia manampy ireo mpivarotra mangorona ny entany ny miaramila avy eo amin'ny bataillon multi-mission BMM rehefa tapitra ny ora tokony tsy afahana mivezivezy intsony. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Miaramila manakaiky ny vahoaka no fanamby ho an'ny eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Ao anatin'izao fiboana noho ny ameana ara-pahasalamana izao, ankoatry ny asa fampandriana fahalemana ary fanaraha-maso ny fepetra ara-pahasalamana, manampy ihany koa ireo mpivarotra mangorona ny entany ireo miaramila avy amin'ny bataillon multimission BMM. Mandray izay andraikitra fanampiana ny mpiarabelona izay ireo miaramila rehefa tonga ny amin'ny 2:00 fotoana tsy maintsy hikatona ny toeram-pivarotana araka ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana. Miparitaka amin'ireo tsena samihafa eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ireo miaramilan'ny BMM. Toy ity hita amin'ny sary ity izao dia teny amin'ny tsenan' Ambohimanana no mifanometanana amin'ireo mpivarotra ireo miaramila. Tanjona ao anatin'izao hetsika fanomezan-tanana ataon'ny miaramila izao ny anafainganana kokoa ny fodian'ireo mpivarotra mba hanaja ny tsy fahafana mivezivezy aorinony amin'ireo ora tolakandro.